Zaho Ranjakavola, iraka asain'ny Tompo mampiomana anao fa ho avy Izy. Ampitomboin'Andriamanitra aminareo ry havana ny fahasoavany sy ny fiadanany mba azonareo mandray izao hafatra avy amin'ny Tompontsika anio izao. Amen. Ny Matio toko faha-24, ny andininy faha-14, avadika ny laharana, sy ny faha-13. Ary ho torina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity, ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra vao ho tonga ny farany. Fa izay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena. Ny Matio toko faha-24 iray manontolo dia mampianatra, nampahatsiahivan'i Jesoa, nampiomanany ny Fiangonana hoe ireto famantarana maro samihafa ho amin'ny fiaviako. Ary rehefa hitranga ireo dia hisy samy mpaminany sandoka hilaza aminareo hoe efa tonga atsy ananona izy. Mamakia ny Lioka toko faha-17 dia hahita an'izany nareo hoe misy mosary e, misy firenena miady e, efa ho avy ny fa, fa tadidio tsara ny filazan'i Jesoa azy. Mba tandremo kely ange ao amin'io toko faha-24 io ny andininy faha-8. Ndao iarahantsika mamaky mba tsy ho voafitaky ny olona ianao amin'ireny zavatra tantarainy ireny. Andininy fahavalo, Matio toko faha-24, hoe ny anaran'ny Tompo. Amen. Fa izany rehetra izany no fiandohan'ny fahoriana. Fa tsy miteny izy hoe rehefa mitranga izany dia ho avy ny farany. Fa io andininy faha-14 io no ilazan'i Jesoa hoe hotorina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity, ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra vao tonga ny farany. Ny volana jolay fantatsika, iray volan'ny tanora, misy sokajina tanora be dia be ao izany, misy sekoly alahady, ankizy, zaza, tanora, zatovo, misy mpanao baolina, ny androany Trois-F, misy mpihira, misy mpanao haikanto, mpanao théâtre izany, sy ny toy izany, misy sokajin'olona samihafa. Vao mainka azo atao ampitomboina hoe misy antitra ohatran-dry mama ireny, misy lehilahy, misy vehivavy. Hitoriana ny filazantsara. Hotoriana amin'izao tontolo izao ity filazantsaram-panjakana ity. Ilay fitoriana izany eo tokony ho manandrify. Raha tanora ny iresahana dia filazantsara mifandrify amin'ny tanora no resahana. Azon'ny tanora mikendry ny zavatra iainan'ny tanora mba hahafahany mahatapa-kevitra amin'io fihainoana ny toriteny io ho an'ny Tompo. Fa raha tsy hanao izany fanapahan-kevitra izany izy, dia tsy ho isan'ilay maharitra hatramin'ny farany. Omaly aho nampianatra ny katekomena hoe, Tandremo ny fihainoanareo. Ary nampitandrina azy aho. Tsy izay olona mandray Baiboly rehetra akory dia hoe mpitoriteny ny ran'i Jesoa avokoa. Ka tsy izay miteniteny any amin'ny radio any, izay miteniteny amin'ny televiziona any dia dia andanianao any. Misy hatrany amin'izany hoe miatory hatramin'ny iray maraina. Avadika io. Tindreo aloha amin'ny 8 ny toriteny amin'ny la ny longueur d'onde jaune. Dia amin'ny 9 atsy amin'ny longueur d'onde manaraka indray. Hatramin'ny iray maraina mbola ao ihany. Mitandrema ianao fa tsy izay miteny Baiboly akory dia nirahin'i Jesoa hitory teny avy amin'ny anarany avokoa. Fa ho avy ny mpaminany sandoka rehefa ao amin'izao tontolo izao sahady hoy ny Soratra Masina. Ho torina amin'izao tontolo izao ity filazantsaran'ny fanjakana ity. Dia niteny tamin'ny izay nieritreritra hitory teny ihany koa Mpiatafika fa mila miomana tsara ianao izany hoe hitory teny izany. Mila manana. Ny tenin'i Kristy ao aminao ianao. Fa ny toriteny, fa ny finoana dia avy amin'ny, ary ny toriteny dia avy amin'ny, ary dia mila manana ny tenin'i Kristy ianao izany vao afaka ny mitory teny, vao mahazo mitory teny, vao mahazo, vao tokony hisisika hitory teny. Dia nampiasaiko ny voambolana, tsy voambolana mahazatra anao akory izany hoe mahalala ny tenin'ny Tompo. Dia mahalala izany tsy saina fotsiny, connaitre. Ny teny hebreo nampiasaiko tao dia yada. Pasteur nianatra an'izany, fantany izany. Mahalala ka mandatsaka am-po ary miraikitra anaty vokatry ny fiasan'Andriamanitra ao am-po ao. Zavatra fantatra iainana izany. Namaky gazety La Croix tamin'ny herinandro aho, indraindray mba misy lohateny tsara any, dia hoe finoana iainana sy hivelomana. Izany izany ny finoana, ilay finoana tiantsika ho azo avy amin'ny Romana toko fahafolo andininy faha-17 hoe fa ny toriteny, fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny, dia finoana iainana io, ampiharina ao amin'ny fiainanao. Fa tsy finoan'ny mpanao fivavahana lamaody. Ohatran'ny mba mahafinaritra mankany am-piangonana fa rehefa mankany mba mihaingo, mikata. Dia atao any. Tsisy anaovana an'izy. Hanao an'iny talon be anao iny ve ho any an-tsena? Atao inona any iny? Ka rehefa mankaty am-piangonana, Na dia hoe vao ao anaty tomobila ary mba petaka ny izy tsy maninona izany dia mba mahazo manao talon aloha ianao miditra aty. Ianao ve dia hanao kravaty dia mikata be no makany an mijery baolina. Dia eo ianao no raisina fa dia raisin'ny olona amin'ny kravatinao ianao dia tsy tafiditra. Aty am-piangonana iny azo anaovana dia mba mikata ianao izany ho aiza ianao io dia hivavaka izay. Lamaody fotsiny fa tsy mipaka any am-pony any, tsy manova ny fiainany akory, tsy mipaka amin'izay ataony isan'andro. Nampianarin'ny boky Mpiatafika hoe ny olona mino an'i Jesoa Kristy tonga tonga tamin'ny nofo dia mampihatra izay fantany momba an'i Jesoa amin'ny fiainany. I Jesoa efa tonga tamin'ny nofo, tsisy azonao iadian-kevitra izany, na hisy handiso an'izany an, na hisy hanaiky an'izany an, tsisy azonao atao izany, f'efa tonga Izy. Mino ianao, très bien, tsy mino ianao, anao ny anao. Fa ny iainanao an'izany ny fiainanao hoe mino aho fa tonga nofo Jesoa, dia ianao izany miaina ilay araka ny niainan'i Jesoa, araka nampianarin'i Jesoa. Ny vitsivitsy tamin'ireny no tanisaiko tamin'ny katekomena, ny mpiatafika hoe. I Jesoa dia mba tezitra. Dia mahazo mitezitra ianao izany. Fa misy fetra io an, hainareo tsianjery izany an, mitezera ka aza manota ary aoka tsy ho 3 taona vao maty ny masoandronao. Afaka mitezitra ianao izany. Jesoa non. Gaga avy eo hoe no anao ny Jesoa? Aa! Ka manina raha niteny amin'ny tonga mofo mivadika dia tonga dia nihinana izy? Non! Dia ianao koa izany an, mety ho non, fa tsy hoe ianao be be saina be dia hilaza hoe aa tsy ny mofo ihany iveloman'ny olona fa ny teny rehetra anao koa vavan'Andriamanitra dia miteny hoe mamaky baiboly dia efa andao sakafo aa efa tsy hisakafo aho ka efa nihinana aho. Hitanareo ve? Dia tsisy ilana fambolena intsony an, tsisy ilana fiompiana intsony izany fa ianao fa voky ho azy. Diso izany, sao ampianarin'ny olona diso amin'izany ianao, mila misakafo ianao, miantsena ianao, dia lasa ny mpiandry vakitana ny Jaona toko fahefatra. Nankany an-tanàna ny mpianatr'i Jesoa nandeha nividy hanina. Mandeha miantsena izany. Ianao ve mihoatra ny mpianatr'i Jesoa? Ianao izany tsy mila miantsena intsony fa efa voky ho azy. Fampianaran-diso izany. Ny mpaminany sandoka no manery anao tsy hihinan-kanina izany. Jesoa nalahelo, nitomany, onena, hoy ny Soratra Masina. Na ny Matio toko fahasivy andininy faha-36 na ny Jaona toko fahavalo ny andininy faha-35 ahitana izany hoe Jesoa nitomany, nalahelo izany. Ianao koa afaka malahelo fa tsy ianao be miseho be ah zay kristiana zay zay tsy mampitomany zany mihitsy e! Dia misy maty eo amin'ny fianakaviana dia ianao mizilizily ohatry ny vato ao fa maninona ah ka zay tsy mitomany ka! Dia ianao zany mafy be noho Jesoa Kristy. Ny an'i Jesoa. Mbola tsy mpiray tampo aminy akory Lazarosy e! Lazaina taminy fa nanino i Lazarosy? Maty Lazarosy dia nanino izy? Nitomany Jesoa. Fa ianao an! Mafy be hono ianao. Fa satria kristiana dia efa kristiana diso ianao izany. Fa Jesoa arahanao aza nitomany. Dia ianao koa izany mahazo mitomany. Tomany rehefa misy mampalahelo. Tsy eo be maha be loha eo. Fa tsy sanatria indray kosa ianao dia hoe tontolo ny andro io dia tsy hay afainginina mihitsy. Tapitra ihany ny herinandro, mbola manontany, tapitra ny 3 taona, 5 taona, mbola mainty akanjo ihany. Izany kosa ve tsy izany e? Izany fampianaran'i Jesoa. Jesoa nitsangana tamin'ny maty ange e. Resy io fahafatesana nitomanizany an'i Lazarosy io ka tsy ao ianao milentika ao fa ny finoanao an'i Jesoa tonga tamin'ny nofo dia inoanao Azy nitsangana tamin'ny maty. Sy ny toy izany dia mianatra an'i Jesoa izany ianao amin'ny fiainanao, iainanao ny fahafantaranao an'i Jesoa, izany ny filazantsara toriana amin'izao tontolo izao. Dia rehefa hitory amin'ny vehivavy Dorkasy aho dia filazantsara mifanandrify amin'ny vehivavy no resahako ao fa tsy hoe ianareo lehilahy tiava ny vadinareo dia vehivavy no resahako ao. Inona no ataon'ny vehivavy amin'izany? Tsy hifanandrify aminy izany. Dia tonga ny fotoana, Salamo faha-300 notorian'i Ramose tamin'izany. Tanora no resahany teo. Tena hita dia voambolana izy fa hoe ny fahatanoranao mody indray e! Nefa tanora io toriany teny io an! Teo izy namahavany amin'ny hoe ny fahatanoranao mody indray. Izany ange lazaina amin'ny olona maninona? Olona tsy tanora izany. Fa hiverina aminao io noho ny finoanao an'ilay Jesoa mahery toy ny voanjo mahery. Fa ny tanora mbola tanora, tsy hoe ny fahatanoranao mody indray dia efa eo modimody ho aiza. Mahay misafidy izany ianao an! Mahay mamantatra ianao iza no hitorianao teny io. Izay dia ilay hoe toriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara fanjakana ity. Ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra. Ilay filazantsara izany mbola tsy resahako aloha, efa hainareo tsinona. Izany koa ve efa tsy haiko izay ampianaranay filazantsara izany. Izaho izao manana, tiako manana, hoy ny sasany. Ho resahantsika rehefa avy eo. Fa hotorina ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra. Io manko an, misy fikarohana tsy maintsy atao vao tody amin'izany fitoriana filazantsara firenena rehetra izany isika. I Pasteur Fety Michel no raiben'izany raha taty Madagascar. La contextualisation de l'evangile. Izao ny contexte misy e. Dia karohinao ny filazantsara mifanandrify amin'izany contexte izany. Malagasy no itorianao filazantsara, dia filazantsara mifanandrify amin'ny Malagasy no torianao aminy. Mba ho tonga kristiana araka izay ikendren'i Jesoa Kristy azy io Malagasy nitorianao filazantsara io. Dia nikaroka izany an, ny tontolo misy an'ilay olona. Iny izany ianao vao iraka nankeny ambany tanàna hitory filazantsara. Ny teninao aloha dia efa tsy maintsy mifanaraka amin'izany. Any ambany tanàna ianao no hitory filazantsara. Manaova akanjo madio any aloha hitangoronana any ianao an, dia tsisy ho entinao mody intsony. Fa mba mifanandrifindrify amin'izany toerana misy azy izany an, no entinao mitory filazantsara any aminy. Ndeha ho any atsimo any izany an, tsy io fomba filazan'ny ety amintsika io no ilazany an'io any. Fa ho an'ny Antandroy ihany io. Fa tsy maintsy mianatra le contexte des Antandroy. Hoe ahoana izany Antandroy izany rehefa mivavaka. Ahoana ny hitaonako ny Antandroy mba ho tonga kristiana, ho toriana izao tontolo izao, mba ho vavolombelona firenena rehetra. Misy contexte ianaranao. Eto an-tanàna ary izany misy an'izany. Toriteny teny an-tanàna ambony teny ihany indray andro. Dia mieritreritra ianao, dia maninona eny Pasitera? Tsy mitovy ny ety amin'ny tany antsika ety anie ny olona eny. Aza gaga amin'izany ianao, mankanesa any ianao dia ho hitanao. Hiditra izany ianao, ianao ndeha hivavaka, tsy mieritreritra izay inona. Ndeha hivavaka ao amin'ny fiangonana ianao, dia vao miditra ianao dia misy coussin eo amin'ny seza eo. Dia iza no ity hipetraka any amin'ny seza tsisy coussin nefa io misy coussin? Dia tonga dia mipetraka ianao an, eo amin'ilay coussin. Dia misy olona manatona anao, eh, seza Diane io, mialà teo. Gaga be ianao, hay ve tsy azo ipetrahana ity e? Kisaka ianao dia mialà manketsy ananona etsy. Dia misy manatona indray, eh, place-n'ny fianakavian'i Ranona io. Efa nifaliana zany nareo? Any ananona ambony any. Dia za tsy fantany hoe za le pasitera hitory teny, mbola mpianatra tamin'izany. Dia tonga dia niditra dia tonga dia nankany amin'ny trano fisainana, dia misy olona manontany, fa iza ianao tompoko? Za tompoko le mpianatry ny faculté le hitory teny. Aa, mbola tsy miditra ianao fa mipetraka etsy satria miandry an'i pasitera. Dia navoakany teo amin'ny sisiny teo aho, niandry an'i pasitera ho avy aho. Dia pasitera mampandroso ianao miditra ianao. Hay misy fombany ary zareo any fa tsy mitovy aty amintsika aty izay te hiditra tonga dia mihazakazaka e, tonga dia mifandrombaka dia eto apetraka. Na iza ho avy eny izy eo, mikisa non. Contexte io! Mila mamantatra an'izany ianao. Zay vao mahazo izay manandrify azy io olona io ary mipaka any amin'izay ikendrenao azy io filazantsara tohinao io. Hiandratra anao. Trois secondes ihany dia velona io. Miandry mandeha zay vao miteny. Zay aho vao miteny. Io fitoniana filazantsara io zany an, tsy atao fe atao io. Amin'ny hevitena re fa ho any fa ho any. Aiza ny ito teny ihany? Tonga dia rrrr! Oh! Ny anarany, fantaro iza, ahoana ny fomba hitorianao teny aminy, mba ho tafapaka any amin'izay maha olombelona azy io io filazantsara torinao io. Misy zavatra roa telo misakana an'io filazantsara io tsy ho tonga any amin'izay maha olona azy. Be dia be fa ny telo amin'ireny ihany no tantaraina mba ho tadidy dia hiadianao izy amin'izay. Misy ary couche ny fomba amam-panao dia mahazatra izany. Dia mila mandresy ny zavatra mahazatra anao ianao rehefa mihaino mba hahafahanao mihaino tsara. Tandremo ny fihainoanareo. Couche manarona ny maha olona anao io, tsy mitafapaka ny filazan any aminao any amin'ilay ivo fonao any, any anatinao any ilay filazantsara, sakanan'ny fahazarana fotsiny. Tonga ny jirama. Zay vao miteny ity. Ratsy kosa izany e. Dia io fomba amam-panao io an, mafy be ny teto Ankadifotsy fahizany, la tradition, traditionaliste, traditionalisme. Saika tsy vakin'ny filazantsara mihitsy e! Saika tsy tafapaka tany am-ponao tany ilay filazantsara ny nitehirizanao ny fomba amam-panao. Ray roa nolazaiko tamin'izany na teto Ankadifotsy. Hankalaza ny faha 130 taonan'ny fiangonana isika tamin'izany. 130ème tany amin'ny 98 tany izany. Dia nohavaozina ny fitaovana rehetra tato am-piangonana. Dia nisy batistère izay teo, fanaovana batisa izany. Io batistère io tompoko efa manao ohatr'izao izy mijangana io. Fa nisy niteny taminay tao anatin'ny komity hoe, io Pasteur aza mba soloina fa teo izay natao batisa. Raharaha anie izany e! Aza soloina hono io fa teo izy natao batisa. Ka enjehina io farany io. Taty aoriana azo nosoloina ihany izy rehefa natao ny adihevitra io izy io vaovao vaovao io fa tsy dia taloha akory io. Vao tamin'ny faha 140 taona io vao azo nosoloina. Fa 130 mihitsy azo nosoloina. Tradition. Faharoa, ndao atao mahakasika ny olona satria ny olona, ny contexte no resahana, ny lamaody, le vêtement. Nijery fampihomezana afrikana halina, any Canada 27 any izany. Dia hoy izy ne mampihomehy. Oh, mes soeurs, mantsy jeune, jeune, jeune fille izany. Ianao izao mihevitra fa amin'io a mais lohanao io. Amin'io a tovana, fa izay ny andikana azy amin'ny teny malagasy, apetako amin'ny volonao mba ho tonga lava volo io ianao, heverinao fa manara-damaody ianao amin'izany dia hoe ho tian'ny boay kely. Toy ny mpampiomehy, tsisy lehilahy ho tianao amin'io, fa vao mba nasafo ny lohanao izy, voasakan'ny MS eo an, satria ny MS mipetaka amin'ilay volonao tena volonao. Ny tontolo filazantsaran'ny jeune zany izao an, hiresaka lamaody. Hein! Lamaody ah lamaody. Hein! Iny le zanako lahy iny lasa nankany am-panety. Tsisy mihitsy teo, nefa aty an! Hoy izy ny reniny, lasa ialahy mankao amin'ny fitaratra, raha tsy hanety ialahy za ho avy ao. Lasa voasakan'ny volo ratsy tapaka. Ny fifandraisany tamin'ny reniny. Filazantsara anie izany e! Za mitory filazantsara hoe mihavana ianareo nefa volo dia mahasakana azy. Lamaody. Voakeo za tonga maraina io. Tsy hivavaka ataontsika le olona fantatro fa ndeha hivavaka etsy amin'ny Ambodivona etsy. Dia mifanena izay mianaka za miala tomobile ao izy handeha. Fa mahafantatra ahy izy. Bonjour pasteur, bonjour zao ve ny akanjo entin'ny fivavaka? Taitra be izy. Ahoana pasteur? Tena tsy azo entina mivavaka. Raha ato aminay aloha io tsy tafiditra e. Tsy fanaovana exhibitionnisme aty amin'ny fiangonana. Ry de Gaulle efa impiry eo be votan-draha tsy sahy manao tsy fa taloha reo manao manao jupe any am 12 20 kilomètre 20 20 centimètre ambony ambony lohaliny dia asiany robe amizay rehefa avy eo azafady Jesoa mahita an'io ao anaty robe-nao ao hivoaka ny tran'Andriamanitra ianao rehefa avy eo an hitany hoe zao ve ny akanjo nanaovan'ity de Gaulle ity nanao service noteneniko foana farany niova ihany. Dia ny jeune izao mbola za dia mivavaka amin'Andriamanitra ho ririnina foana ny andro. Mba tsy hisy an'izany dodo nu izany, mba hisy an'izany mihitsy. Tsy fantatro akanjo taiza ary raha mbola avy taiza ary ny akanjon'ity zanako ity. Izao sisa no entiny ety am-piangonana ity. Dia tsy mivavaka ianao e! Na ianao ilay mitondra ny akanjonao hafahafa, na ilay olona mahita anao tsy mivavaka, voasarika ny akanjonao, ny finoan'ilay olona. Ilay filazantsara tokony horaisiny hanova ny fiainany tsy voaray fa ny akanjonao no hitany. Ny tononkira somary tsy dia mety loatra ataon'ny sasany tary ananona tary ve hoe vavaka maninona? Mihambahamba dia ianao lasa mampihambahamba olona aty am-piangonana aty. Inona raha nahita dia hitako. Za no nanisiana raha fanta tianao ho fantatra io tantarany io koa io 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 lalana ataon'ny fier io lalana io an anafanana zany resaka zany mandeha ianao taloha tsy misy an'io teo any re kiaka eo tak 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 ouuuh inona zany inona zany tonga dia mianika daholo satria le kirarony an entina any am-panao kiraro mihitsy dia asiana vy ery ambony ery. Dia maneno be ny kiraro, vao miditra izy dia hoe, Iza izany? Amin'ny kilarinao pop nasiako karipetra ny lalana tsy maneno ah kapohy eo fa tsy maneno ty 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 any tany ty an! Efa mi-proposer tamin'ny Sankarantema tamin'ny komitin'ny Sankarantema hoe tonga dia fonosy karipetra io mokety dia amin'izay ny lekôly tsisy maneno kiraro fa tsy nanaiky ny komity. Ah asa manina asa nefa dia tena tsara anie zany moquette zany e, eto zao zao manao an, mety be mihitsy an mandehandeha eo tsisy mahery mihitsy ny tongotra fa tonga eo an tsy maintsy mitana sao dia maneno ny kiraro. Lamaody, voasaka ny lamaodinao ny filazantsara. Ny farda sy ny sisa moa anatin'izany any. Maika ery ny fanoko eo tokotany eo dia mipetaka amin'ny akanjoko aty ny ny lokomena. Misy izy olona ilay trano. Lokomena taiza ry dada? Ireo olona nanao lokomena tao am-piangonana io aho. Tsy mahatana izay lokomena ataony aho, mivoretaka ohatry ny inona. Nefa marina mihazakazaka ery hoe Dia rehefa lasa, Bisous. Lamaodinao ary no lasa mampisaraka ahy amin'izay tokony tsy ho tafasaraka amiko. Lamaody. Ny farany amin'io anankitelo tanisaiko io be dia be a! Misy 12 izy. Botsiaka izany e! Fa anankitelo ihany no resahiko anao, resahako anao. Ny fahatelo farany a, ny fahihirana. L'avarice. L apostrophe fa tsy L A fotsiny. Misakana ny filazantsara io. Nahita olona aho. Ary olon-dehibe fa tsy ankizy kely. Nandritry ny taona maromaro. Ataony rakitra. Olon-dehibe ve izany ilay olona e? Directeur. Ataony rakitra. Dia ahoana moa no tsy hanaitra anao amin'izany dia lasa mijery foana ianao farany? Indrindra mirotsaka ilay ariary 100. Rakitra aty am-piangonana, tsy mba hoe any aminay any anala any fa dia aty Ankadifotsy, Ankadifotsy. Dia olon-dehibe, directeur. 100 no arotsaka. Dia asa inona no vita amin'izany? Tsy tonga any amin'izay tokony aleha ny filazantsara satria ianao tsy nanampy an'ilay. Asa ho entin'ny Fiangonana hitoriana ny filazantsara mahihitra. Ary raha tena hovidiana izany filazantsara izany, amin'ilay filazan'ny Tompo azy izay hoe, Mandrotsaha ianao harena, mametraha anao fitehirizan-karena any an-danitra fa any tsy misy kilalao anio. Amin'ny fomba ahoana moa izany? Atao teny amakin'i Lioka toko faha-16, andininy faha-9. Lioka 16, 9. Mba hialana amin'izany any amin'izany fahahirana mahasakana ny filazantsara tsy ho tonga ao aminao izany. Tsy eo moa ilay zanako sinoa vaovao izy io zanako nanao tena ho an'ny Tompo aho toriana ny filazantsara dia izy tsy mahafantatra any amin'ny bouddhisme tsisy an'izany rakitra izany bouddhiste izy io fa tonga kristianina dia gaga be izy a nahita dekôna lahy sy vavy amin'ny tele tsiky mandeha manaty rakitra dia hoy izy mantsy an'le namany mba miara-mipetraka aminy. Angonina tao iny ireny ho an'i Pasitera ve? Dia hoy ilay namany, Aa, ho an'ny fiangonana. Mangoron-karena mihitsy nareo. Hoy ilay sinoa, Tsy takany hoe misy raharaha atao ao amin'ny fiangonanao ao izay ilana an'ireny angonina tsikelikely ireny. Za tsy manao aminao hoe foano ny bankinao atero aty, fa aza mahitsy ianao ny asan'Andriamanitra. Lioka 16, 9. Vakiko. Ny anaran'ny Tompo. Ary hoy i Jesoa aminareo, Aoka ny mamôna tsy marina, inona izany? Harena, vola. Aoka ny mamôna tsy marina ho entinareo mahazo sakaiza, mba ho raisin'ireo any amin'ny fonenana mandrakizay nareo rehefa ary tsy maintsy lany io. Io volanao io an, na vola vaovao aza io, tsy tonga any an-danitra io. Tsy azo atao tetezana io hiakaranao any an-danitra. Hoe akambakambako eto, apetako tamiko lakôly dia hiakatra aty aho any an-danitra. Tsy tonga any io. Fa ampiasao io hahazoanao sakaiza. Qui sont les sakaiza? Dia olona nitorianao filazantsara dia nandray an'i Jesoa Kristy, tonga zanak'Andriamanitra, tonga sakaizanao, dia rehefa tonga any amin'ny fonenana mandrakizay any amin'ny Tompo Izy, dia ianao koa tonga any, dikan'izany an, dia Izy mandray anao am-pifaliana, ah! Pasitera Razakabola, hay! Misaotra Pasitera, filazantsara nitorianao nahatongavako aty. Dia vola natolotrao tao am-piangonana tao rakitra nahafahan'ny mpitory filazantsara tonga tany aminay no nahatongavako aty. Tsy nahita ianao dia afaka nitory filazantsara ny Tafika Masina dia afaka nandre filazantsara aho dia afaka niova fo aho dia tonga aty aho izao. Faly aho rahalahy mihaona aminao aty amin'ny Tompo. Nareo roa izany samy tafahaona any an! Fa tsy hoe izy lasa dia ianao tavela. Ny fahihirana. Ireo ihany lazaiko aminao an, ilay filazantsara. Itoriana ny filazantsara. Eo an mamarana azy ny hoe filazantsara. Hotoriana izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakan'Andriamanitra ity. Ny filazantsara toriana tompoko. Dia hahatonga ny olona hanaiky an'i Jesoa Kristy ho Tompony sy Mpanjakany. Jesoa Kristy ho Tompony sy Mpanjakany. Vao eo izay nozaisin'ny rahalahiko tao amin'ny trano fisainana tao aho, nitantarany aho hoe, Pasitera, misy olona manao clientélisme mahatsiravina mihitsy henoko omaly tamin'ny televiziona sa tamin'ny radio. Ahoana hoa? Ianareo mivavaka amin'i Jehovah, Jehovah lazainareo izany, izany Jehovah izany Andriamanitra sambatra izany, fa ny anaran'i Jehovah amin'ny teny hebreo tsy izany. Manao raha nanontaniana ny anarany amin'ny teny hebreo raha fantany. Ny Jiosy tsy mba manonona ny anaran'i Jehovah mihitsy. YHWH no iantsoany azy, adika raha teny grika ny tenintsika eto hoe Adonai, fa tsy miteny hoe Jehovah izy, Adonai e. Fa Jehovah ihany io, tsy Andriamanitra hafa akory, tsy sampy akory io ivavahantsika io, manao clientélisme izy, io Jesoa, Jesoa, lazainareo Jesoa nareo io an, sampy izany Jesoa nareo izany, tsy izany ny anarany ao amin'ny amin'ny teny hebreo, hoy ilay olona, mandiso ny finoanao, Yeshua no anaran'i Jesoa amin'ny teny hebreo, ary na mivavaka amin'ny teny hebreo isika dia Yeshua izany no ivavahantsika. Ary teny malagasy an! Jesoa! Tsy diso mihitsy izany, tsy Andriamanitra hafa akory izany resahantsika izany. Ary tsy vao izao Jesoa no antsoina hoe Jesoa. Fa hatrizay hatrizay ny Jesoa, nantsointsika Jesoa ary ta, hatrizay hatrizay izay manotahy antsika foana. Vao nandray ny filazantsara nandray an'i Jesoa Kristy aho dia efa notahiany aho. Ary Jesoa no anarana niantsoako azy fa tsy Yeshua izany. Dia diso ihany ianao an! Dia sahirantsaina, dia ahoana moa izany? Hay, dia aiza aiza izany izy mivavaka tamin'Andriamanitra tsy izy? Dia raha manaraka fampianarana ianao, dia izany tokoa no ao an-tsainao ao. Fa tsy izany Jesoa, io Jesoa ivavahantsika ilay tonga nofo, ilay naterak'i Maria Virjiny, ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana, ilay nitsangana tamin'ny maty, ilay mbola ho avy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Torio io Jesoa io mba haneken'ny olona an'i Jesoa ho Mpanjakany amin'ny fiainany fa tsy haneken'ny olona anao ilay mpitory teny. Izany manko no ataon'ilay olona, izy izany heverina ho mba ekena, izy no arahina. Ny sasany nanaraka Maihol, ny sasany nanaraka ny Ilay Jesoa Kristy vaovao iny. Fantareo ny anarany? Ohatray! Ilay Jesoa Kristy vaovao efa tonga ao ko. Tsy mahay anareo izany? Dia aza makany izany fa tsy lazaiko anareo hoe ranona ilay izy. Misy sandoka! Misandoka ny anaran'i Jesoa. Izy hono Kristy, Izy ilay Mesia. Dia manao akanjo mena be izy rehefa hihaona amin'ireo olona ao an, dia io hono izany ny akanjon'i Jesoa. Jesoa tsy nanao akanjo mena izany. Ny akanjo fantatro nataony farany talohan'ny nahafatesany, volomparasy. Ny nampiakanjoan'ny miaramila azy iny. Amin'ny maha Jiosy an'i Jesoa dia tunique fanaon'ny Jiosy ny nanaovany teny andavanandro teny. Ny hanekena an'i Jesoa Tompo sy Mpanjakany. Izany no tanjon'ny fitoriana filazantsara ataontsika. Hahatonga ny olona ho resy lahatra fa i Jesoa mihitsy no mamonjy azy. Izay ny filazantsara. Dia taona amin'ny taona hihaona amin'i Jesoa izy. Dia vidiana ny hira, dia hiraina ilay hira. Tompo ô mba hihaona. Fa tsy hoe apetraka eo ilay hira, dia ry tonton izany, ataovy tsy efa mihaino aho. Tsy mihira izy. Inona izany ampitaovanao aty? Ianao izany hoe tsy afaka hitory teny fa za zao mitory teny. Dia tsy afaka mankaty izany ianao, tsisy ataonao izany aty. Za no manao ny aty. Atao ny hira, ianao tsy mihira. Asaina mitehaka ve ny Tsy hoe asaina moa fa hoe mahita zavatra mahafaly dia mitehaka. Ianao tsy mitehaka. Dia atao ny rakitra, ianao ary za. Inona ihany izany no ataonao aty e? Dia izy anankiray izany zao tezitra ao toerana io, mody aho pasitera. Aza mody ry se a. Ovay izany fanaonao izany, izay no tiako lazaina. Manomboka izao miovà amin'izay. Fa tsy sitrak'Andriamanitra ianao amin'izany lalana tsy mety rehetra nalehanao izany. Raha tianao ho tahin'Andriamanitra ianao, ho tahin'Andriamanitra ny an'ny taranakao, ho tahin'Andriamanitra ny asa aman-draharahanao, dia miovà ianao. Izany olona miova izany ny olona hitsenan'i Jesoa eny amin'ny lanonana vao tonga ny farany. Ary izay maharitra hatramin'ny farany no hitsenan'ny Tompo eny amin'ny lanonana. Izay raha ny dikany hoe hovonjena. Izay maharitra hatramin'ny farany manoloana izany rehetra rehetra izany. Io zavatra lazain'i Jesoa ny Matio toko faha-24 io, tonga an'izao, tonga an'izao. Izay maharitra hatramin'ny farany. Amin'ilay filazantsara nandresy lahatra azy hanaiky an'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy azy, ilay filazantsara tafapaka hatrany am-pony nanova ny maha-olona azy, ilay filazantsara nitoriana taminy nanova ny fiainany, dia nanaiky hiaritra hatramin'ny fahoriana n'inon'inona mafy niaretany ireny mba hahafahany mitsena an'i Jesoa aiza? Eny amin'ny ranomanitra. Ho avy ny fotoana mbola hianatra izany parousie izany isika, izay no anaran'io hoe ho avy Jesoa io, la parousie, dia hianatra an'izany isika. Ny katekomenina any amin'ny novambra any tonga amin'izany fianarana la parousie izany, ny fiavian'i Jesoa eny amin'ny ranolanitra, dia mba hahatakatra ianao izay fiovana ilaina afaka hitsenana ny Tompo eny amin'ny ranolanitra. Fa ho toriana amin'izao tontolo izao ity filazantsara fanjakana ity ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra vao ho tonga ny farany. Fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Amena.